Vahao ny Oloko. Vahao ny Oloko. Andraisanao toroteny mahery vaitra, anova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance enjana ho fanafana ireo fatotra. Ahitanao ireo fijorona vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny Oloko. Vahao ny Oloko. Nandefa-ndefa izy mba asitra. Nanisik ampunyang panay aminiran ravoravo ny foko sy ny fanahiko tafahoana indray mitsika menakavy mpanaraka ny fandarana amin'ity fotoanan'io faran'izay mahafinaritra be ity zay andraisantsika fampianarana taridalana torevitra mahasoa. Anisan'ny zavatra tena horesako androany no hoe maninona ny mpino no mbola potehany devoly ihany ny fiainany, maninona ny mpivavaka no mbola azo satana ampijaliana ihany, maninona ny kristianina no mbola misy devoly ihany ary mila délivrance ave nefa volana andray an Jesosy, maninona no ny mpino sasany mbola misy ihany tsy mahatsapa an'izany hoe Andriamanitra miasa eo amin'ny fiainany zany. Ato motsika dia nomana délivrance faran'izay matanjaka ary akoatran'ireo le hoe vavaka ho an'ny mpanota, fanafana ho an'ny olona mbola tsy mivavaka, dia ny mpino mihitsy no tena mbola mila fanafahana, ny mpino mihitsy no mila mbola famonjena ary tapahana tanteraka mihitsy ny ozina. Firifiry amintsika mpino moa tsika mpanompon'Andriamanitra no mahatsapa hoe tena mbola voafatotry ny trosa ihany, voafatotry ny fahantrana ihany, fanana fahantrana sy fampitena sy faharavana ihany, ary mahatonga antsika mametra panontaniana mihitsy indraindray manao hoe fa ahoana ary efa tena mba manompo ny tompo ihany, efa mba tena mivavaka ihany, efa mba tena manolo tena ihany, fa maninona mbola nanany devoly fahefana ihany manapotika ny fiainako. Ary be da be mihitsy ny mpino miaka-midina ohatr'izany ny fiainany, mijoro vavolombelona ny roany, tsara ny tompo pasteur, namaly vavaka Jesosy, tena mety mihitsy ny fiainany, tsara ny tompo, ary zay mihitsy ny fomba fiasan'Andriamanitra tompoko. Mba hatonga ny olona anankiray hanompo ny tompo, hatonga ny olona anankiray ho resy lahatra hivavaka, dia tsy maintsy mandray valim-bavaka izy aloha, men'Andriamanitra valim-bavaka. Fa misy fotoana amin'izay fiainana zanak'Andriamanitra io tompoko, tena hoe miaka-midina zany. Misy fotoana herintaona ohatrany nahazo valim-bavaka zany dia tena mety kely, taona vitsivitsy aorinany indray dia miletika indray dia tena miletika lalina, dia tena miletika lalina. Misy fotoana indray ohatrany miakatra kely zany, ary misy fiainana mpivavaka dia tena miletika ary tsy tafavoaka-tsony mihitsy, milentika ary tsy tafavoaka-tsony mihitsy. Inona daholo no mahatonga an'izany, inona ny vahaolana, inona ny zavatra tokony ho atao. Ato amin'ny Efesianina toko faefatra, ahitsika tsara ity tenin'Andriamanitra ity, dia ozy izy andeny fa 7:20 manao hoe aza manome fitoerana ho an'ny devoly, aza manome fitoerana ho an'ny devoly. Rehefa tena te ho afaka tanteraka ny olona iray riavana, dia tsy mahazo manome hirika intsony ianao, tsy mahazo manome hirika intsony ianao idiran'ny devoly eo amin'ny fiainanao. Tsy maintsy tapenanao daholo ny varavarana idiran'ny devoly eo amin'ny fiainanao, ary tsy maintsy jerenao daholo hoe aiza daholo ny zavatra ahafahan'ny devoly mitsofoka eo amin'ny fiainako. Anisan'ny zavatra resahako te, ary tonga saina mihitsy tamina fiainana anabavy anankiray zay. Izy dia nivavaka, nanolo tena ho an'ny tompo, ny tena marina moa zany teo aloha izy tsy nivavaka, nanompo tromba, nanompo sampy, nanompo devoly, nanompo tapakazo, reny no nitompony zany. Dia nisy fotoana ny fiainany tamin'izy mbola tsy mivavaka,
de nety mihitsy nananana vila firy tomobile firy camion nananana tranona sambo ary nananana tramina sambo nananana fa io devoly io rehefa napotika anao am'izay satria averimberikombenombeny fa io devoly io afaka mamitaka anao androany de manome anao zay zavatra ilainao ao anatin'ny 5 taona fa misy takalony misy takalony manao sorona omby sorona ondry ary ny afaranao azy raha tianao ateza reo arenanao reo amin'ny fanompona devoly ka tianao ateza ny arenanao de ny afaranao manao sorona ny vadinao na manao sorona ny zanakao ianao mety tsy tonga saina am'zany fa alainy devoly moramora ny zanakao de vonoany tampoka vonoany amina moto vonoany tampoka maty tampoka tapaka lalandra tampoka ny vadinao de enao minitsy tonga saina hoe inona na fatiny ty vadiko ty de ohatrany hoe maty normal na fiveranao azy fa ataony devoly sorony tsopony devoly tsikelikely de aveo omeny anao ihany ny arena nahita mpanakarena zay ndray andro tao Taninarivo tao manana izy mivady zany manana ary naharitra tena lazaiko hoe raha ny 30 taona ny arena ny kely arena hatrany amin'ny 30 taona izy matanjaka fa zanany lahatokany eo amin'ny 7 taona eo ao anatin'le 7 taona le vao iainga mihitsy mbola vao vita fiancé vao iaingana eo anatin'le 7 taona le tena hoe mananjanaka lahatokana maty tampoka maty tsy ahoana fa nararendo tonga de maty zany tompoko ny vokatry ny hoe arena avy amin'ny devoly ianao tsy tonga saina hoe inona nahafaty an'ity zazy ty tsy ohatrany hoe maty ka ny fijeriny olona de hoe maty ka izy moa ny olona tsy ho faty fa ny tena marina ataony devoly sorona io hitazomana am'le arena zanaka lahatokana ary zany ny afetseny satana amin'ny fiainan'olona maro ianao raha mbola mijery nyty fandarany ty ka manompo sampy manompo devoly manompo tapakazo de ozy izy hoe jery ara ny fanananay zay hatramin'ny nanomponay zay tsy mivavaka zay tsy mila an'Andriamanitra zay tsy mino zany fivavahanareo sekta zany jerenao ane fa tsy pon'ny devoly tsy manozona fa na ianao rehefa nahatsapa tsy voandroany fa jery fa tsy pon'ny devoly tsikelikely ny zanakao sy ny akonanao ary ny mahatonga andreo zanakao maty tampoka voana accident maty tampoka misy zavatra ataony devoly sorony hitazomanao an'le arena de le izy misafidy enao misafidy hoe arena vola sa aina sa vola fa zany io ary misy fotoana raha ny tena dangereux amin'izy ianao mihitsy ny farany no vonoany devoly tampoka ataony sorona satria ny devoly tsy manome anao arena gratuit zany arena mamaipoana zany misy zavatra takiny aminao ary zany ny mahatonga ny hoaretina eo amin'ny zanakao eo amin'ny akonanao tsy mety afaka tsabona tsy mety sitrana satria tsotra le antony misy takalo ny tompoko ireo arena omen'ny devoly anao reo ary ny takalony de fijaliana sy ranomaso ary fanaitainana ary zany ny any devoly misy lakle efatra eo pelatana satana anakefatra eo pelatana ny devoly lakle anakefatra misy fotoana men'ny devoly anao ny vola amkarena fa korontanin'ny devoly ny fahasalamanao misy fotoana ndray ianao ataony salama tsara sady manan-karena fa ny tokantranonareo mivady nataony tsy milamina tokantranonareo mivady ataony tsy milamina ataony korotana ambony ambany misy fotoana ndray tsy voatery any amin'ny tokantrano fa ny ara-panahanao ndray marary ataony tsy mahita tory ianao isan-kalina ataony mitebiteby ianao isan-kalina tsy mahita tory na mihinana fanafody fampatoriana ary de zay mihitsy le izy de misy fotoana indray ianao ataony devoly mahita tory fa pitehany indray ny arenanao rehetrarehetra pitehany indray ny volanao rehetrarehetra de na pitehany misy fotoana indray ataony milamina ny tokantrano sy fahasalamana fa ny volanao koa pitehany zany avadiky ny devoly ao ary tsy avelany devoly milamina zany ianao raha vao manompo azy de zany ny mahatonga na mpanan-karena sasatsasany
tena hoe tsy mety milamina mihitsy ny fahasalamana tsy mety milamina satria ny devoly tsy mampiadana anao zany raha vao tsy manana n'Andriamanitra miaro anao ianao ny devoly tsy mampiadana anao zany anapotika anao kendren'ny devoly ampijaly anao kendren'ny devoly raha mbola tsy mivavaka ny olona tsy maintsy tratran'izany ary ataony satana tena vehivavy anankiray zay tadidiko tsara mihitsy eritsereta 5 taona tsy nahita tory 5 taona ty vehivavy ty tsy nahita tory mandrapan'olo tena no an'Andriamanitra mandrapany tonga azy nan'olo tena ka tena nivavaka dia izao ny tantarain'ity vehivavy ty za pastera ozy izy raha mba mahita tory dia le manofa vary iny dia mitsipona kotry dia mitsipona kotry iny zany mahita kely telo minitra dia iny misy telo minitra andeha mba hatory hoe andeha hidabika eny ambony fandrina iny dia lasa indray le torimaso dia rehefa miresaka amin'izany vehivavy zany ianao nanao fifamatorana tamin'ny satana nanao fifamatorana tamin'ny satana zavatra anankiray ihany nahitina tonga azy nahita tory sy afaka tanteraka tamin'izany fampijalian'ny devoly zany izy nan'olo tena nivavaka izy nan'olo tena nivavaka izy tena nan'olo tena nanompo an'Andriamanitra miverina ny torimaso miverina ny torimaso ka raha mbola tsy mivavaka ny olona dia ananany devoly fahefana ary eo ny olana satria na dia efa mivavaka ary tsika dia mbola misy fotoana ihany anefa dia mametraka fanontaniana ianao pastera fa maninona efa nandray an'i Jesosy maninona no efa nanompo ny tompo maninona no efa mivavaka maninona no efa manolo tena fa mbola nanany devoly fahefana ihany dia efa avaraky ny tantarako tamboalohany teo ilay fijon'ny vavolombelona teo ity fiatriny kaviana anankiray ity tetina nanankarena nanana vila na izy hatrany Antananarivo nanana vila Tamatavy Fianarantsoa rehetrarehetra nananana ny trano tomobila karazana tomobila nananana tramina sambo ary nananana le arena tonga ny vola tonga miliara nanomboka ny vavaka nanomboka nanompo ny tompo zaho anefa nisan'ny nahavariana ry havana mitsofoka mivavaka fa le fampitena tsy mety nitsahatra mihitsy niditra nivavaka fa le arena lefa izy mbola tsy mivavaka nefa nanomboka amin'ny totongana amin'izay le fiainana potika ny sambo may ho azy ny sambo manomboka misy zavatra tsy mety mihitsy manomboka misy zavatra tsy mandeha tonga dia ravarava ho azy very ny vola dia potika daholo ny asa rehetrarehetra tsisy mandeha manomboka miakatra fitsarana matetika izy mbola tsy mivavaka izy mivavaka nefany dia mbola misy any zay fampitehana zay tonga foana le fampitehana tonga foana le faharavana tonga ihany le olana misy zavatra tsy mety foana na dia efa mivavaka ara misy zavatra tsy mety foana na dia efa mivavaka ara zany le problème mantranga ozy izy mivolazan'ny baiboly eto mana hoe aza manome fitoerana ho an'ny devoly inona ny mahatonga an'izany zavatra zany hoe na dia efa mivavaka ny mpino dia mbola misy fampitehana ihany mbola misy faharavana ihany zany indrindra ny antony ry havana malala anaovantsika nyity délivrance matanjaka be ity atoato vavaka masika sady matanjaka ny mafana anafana tanteraka atsika fa fantanina nisy mipetraka dia hoe Jesosy ve tsy dia tena manafaka Andriamanitra ve tena manafaka sa tsy manafaka inona ny mahatonga an'le hoe efa mba manompo ny tompo ihany efa nan'olo tena ihany fa mbola eo ihany le faharavana mbola tsy mety miverina ihany raha miseho amin'ny tokantrano mbola tsy mety milamina ihany le tokantrano tsy mety milamina ihany le fampitehana le trosan'olona tsy mety milamina ihany le fahasalamana nefa efa nan'olo tena ho an'i Jesosy eo ry havana anisan'ny fampianarana omeko anao androany zava-dehibe ny fametrahantanana ataonina pasteur zava-dehibe ny délivrance ataon'ny pasteur tena zava-dehibe zany fa anisan'ny zavatra tsy maintsy jerena ary tsy maintsy jerena dia ny hoe inona ny mbola ifamatorako amin'ny satana inona ny mbola ifamatorako amin'ny devoly inona zavatra mbola inona eo amin'ny fiainako
mbola nanany devoly fa efa anamiko ka efa matoran'ny satana amiko inona eo amin'ny fiainako any amin'ny bokin'ny Isaia izy de mahafinaritra ny tenin'Andriamanitra milaza manao hoe indro aozy izy anao zava-baovao ary indro fa efa miposaka zany aza matsiaro ny lasa ozy izy ny tenin'Andriamanitra na misainany taloha fa indro aho efa anao zava-baovao jereko ihany zany tenin'Andriamanitra zany Andriamanitra rehefa anao zavatra eo amin'ny fiainantsika raha lasiana bavy malala de te anao zava-baovao Andriamanitra te anao zava-baovao Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika ka Andriamanitra rehefa anao zava-baovao eo amin'ny fiainantsika de misy zavatra mihitsy tsy maintsy tapahantsika amin'ny fifandraisana amin'ny satana misy zavatra tsy maintsy tapahana misy fifandraisana tsy maintsy tapahana amin'ny devoly ary zany no mahatonga an'ireny fiainana mpivavaka sasany tena hoe tsy mety tafarina mihintsy raha tsy madio tanteraka raha tsy madio tanteraka na ny asany na ny ara-bolany na ny tokantranony lazaiko anao fa misy tokantrano tsy ho tahin'Andriamanitra mihitsy raha mbola eo amin'io tanàna misy anao io ianao raha mbola eo amin'io tanàna misy anao io ianao raha mbola eo amin'ny tokantrano misy anao io ianao de tsy possible mihitsy hitahin'Andriamanitra anao ny antony tsotra eno tsara ty fanazavako ty nisy fotoana ohatra amin'io tranon-drazana io de naorina niaraka tamina ombiasa tamina fanompo-tsampy tamina asana devoly de nanangana an'io trano ohatra nanangana an'io trano de nifototry le trano tena nasiana vovo-paty mihitsy nandevidevenana zavatra de nafatotra tamin'ny devoly mihitsy hoe atolotra anao ty trano ity ry satana mety tsy tena hoe satana direct fa mety resaka tontolona fanahy ary mbeda be mihitsy anahita zavatra ohatra zany misy trano riavana le hoe tsy tia zazamena inona ny dikan'le hoe trano tsy tia zazamena zay zazakely tonga ao amin'io trano tsy maintsy maty daholy zay zazakely teraka ao amin'io trano de tsy maintsy maty daholy tsy tia zazamena ary misy olona be voka ka ao no miteraka tsy maintsy maty satria efa nampifamatorana tamina fanahy io trano de atio arina 10 taona atio arina 50 taona atio arina 100 taona atio arina izay mipetraka ao ka zaza mena de tsy afabela fa misy fanahy mamono azy misy fanahy mamono an'le zaza misy trano mampikorotana mpivady ary zay mpivady mitsofoka ao de tsy maintsy misaraka zay mpivady mitsofoka ao mipetraka ao na hoe manofa trano de tsy maintsy misaraka raha milamina izy zao ohatra milamina izy tany amina tanàna hafa tany amin'ny trano hafa tany fa vao mitsofoka ao am'izay izy mivady eo amin'le trano na amin'le tanàna de misaraka satria zay mihitsy ilay fanahy miasa ao amin'le tanàna fanahy mampisarabady sy fanahy mampikorotana tokantrano de na mpivady tsy niady hatramin'izay na olombelona azy ary mpivady mifankaty hatramin'izay sy mahay mifandefitra hatramin'izay tonga ao amin'le tanàna ao amin'le trano de mitovy tonga de misy fikorotanana misy fisarahana misy fampotehana misy tokantrano miaraka amin'ny fanahana tsy fahavanonana izany hoe tsy mety mahavanina ninninna tsy mety mahavanina ary raha vao tonga ao na ary imbedabe izahay imbedabe nahita olona miresaka amiko zavatra ohatra zany mihitsy tamin'izay pastera ozy izy mbola nanofa trano de milamina ny fiainanay miditra amin'ny vola milamina ny tokantrano
Tamin'izay mbola nanofa trano dia tsisy problème arabola tsy nan'olona trosa fa vao vita ty tranonay ity vao vita mihitsy ty tranonay ity 10 taona lasa zay navy tantetrany ty 10 taona dia vao nitsofoka tato dia nikatso ny asanay potika an-tsena niditra ny trosa potika ny fidiram-bola vao nitsofoka tato zay satria io trano natsangana io mihitsy tamin'ny andro tsy fahalalana dia ny famatorana tamin'ny resaka sampy ny famatorana tamin'ny resaka ody ratsy ny natsona panandro natsona zao rehetrarehetra ao dia nisy fanahy mihitsy nampidirana tao amin'le trano nampidirana fanahy le trano any ka izy mbola nanofa trano dia neto ny fidiram-bola tsy nanan'olona trosa neto ny fiainana fa vao nitsofoka tao amin'le trano nikatso daholo amin'izay fidiram-bola rehetrarehetra ary misy tanàna ohatr' zany misy trano ohatr' zany mihitsy ry havana malala zay mitsofoka rehetra ao tsy mahita tory zany no mahatonga nyren'le hoe taranaka hitanareo taranaka izay mipetraka ao anatin'le tanàna na ao amin'le trano izay olona mipetraka ao anatin'le trano tanàna ohatra hoe zanaky dadafara ary dadafara ary dadato mipetraka ao daholo izay mipetraka ao mahantra velona daholo zay ny janona mipetraka ao dia mahantra velona daholo dia misorotoka daholo fa zay zanaka niala tao kosa hoe niala tao amin'le trano ka nanofa trano kely na miperaka tany amin'ny tranompanjakana na navita trano dia hitanao niova amin'ny fiainany dia misongadana tena hitanao tonga dia metimety ny fiainan'le olona mamirapiratra misy fitahirina misy fahasoavana fa zay mijanona rehetra amin'le tanàna zay mijanona rehetra mipetraka ao potika daholo satria le izy tsy amin'ireo olona ireo le fanahy fa mifamatotra amin'le tanànany mihitsy mifamatotra amin'le trano mihitsy ary na dia mivavaka azy reo olona reo na dia efa pino aza sy délivrena ka metra tanana dia tsofona rano dia ny fiainany tsy miova satria ao amin'le tanàna mihitsy raha mbola mipetraka ao izy dia misy fahefan'ny satana ao fahefan'ny satana ao satria ilay trano mihitsy no efa natolotra ho an'ny devoly ary zany no mahatonga anyren'le hoe misy fotoana ry havana na délivrena raha le trano na délivrena ry le trano dia tsy afaka mihitsy tena tsy afaka mihitsy tena tsy afaka mihitsy satria araka le teniko teo Andriamanitra mihitsy misy fotoana tompoko te hanao zava-baovao Andriamanitra mihitsy ny te hanao zava-baovao eo amin'ny fiainantsika Andriamanitra mihitsy ny te hanangana zava-baovao ka Andriamanitra nandray tsy te hanangana zavatra tsy te hanangana zavatra eo ambonin'ny zavatra nataon'ny devoly misy fotoana Andriamanitra tsy Andriamanitra mihitsy no tsy te hanangan-javatra hanangan-javatra eo ambonin'ny asan'ny satana zay dia mila takatsika tsara zany Andriamanitra mihitsy ny tsy te hanangana zavatra ao anatin'io ao amin'io tanàna io atao amin'ny Isaia 43 le izy azafady fa nijereko atao amin'ny répertoire koato eo amin'ny andininy fahavalambefolo Isaia 7:7 aza matsiaro ny lasa na misaina ny taloha indro zao anao zava-baovao ko ankehitriny dia efa miposaka zany tsy alala izany va ianareo eny any anefitra anao anaovako lalana indro zao efa nao zava-baovao ary ankehitriny efa miposaka zany misy fotoana ry havana zany no mahatonga mipivavaka sy mipino hoe tena manompo ny tompo ihany ianao efa kristianina efa ny délivrena maninona ny fiainanao tsy miova satria misy zavatra mila afoinao mila ialanao mila tapahana tsy hifandray aminao intsony mila tapahana tsy hifandray aminao intsony dia raisiko ohatra mihitsy zany tana zany le ohatra hoe trano natsangany dadanao sy ny mamanao dadabeanao tsy fantatra hoe inona nataony dadabeanao tany aloha makasika an'io trano inona ny famatoran'ny ray aman-dreninao tany aloha makasika an'io trano misy tantara mety tsy fantatra ao hoe ny fifamatorana ara-panahy
ara-panahy am'le trano ianao anefa nozy izy ianao hoe misy anjara lovako ato anjara ny ray aman-dreniko ato za tsy mialato za mijanona ato de ianao le mijanonao mieritreritra ianao hoe tombono anao ary misy karazan'olona nge ohatra zany zay mihitsy nitoetsain'ny mpivavaka sasany eto areo ozy izy tsy manofatrano eto tsy manofatrano sahirana nahoana ny mbola andeha hanofatrano any ivelany ray za ozy izy tsy mialato fa hitony any amboamboariko fa ty ny lovako avy amin'ny ray aman-dreniko nefa ny tena marina ilay lova avy amina ray aman-dreny mifamatotra amina fanaratsy mifamatotra amina asana devoly ary io fananasana devoly io zay mitondra fahantrana ho azy de mihidy ao izy fa amin'ny fotoana nefa izy miala ao miaraka amina vavaka délivrance de misokatra ny lalana misokatra ny lalana am'izay ao ambadika am'izay izy misokatra ny lalana hitako am'le anabavy anankiray zay mihitsy mipetraka tao am'le trano tao foana izy mipetraka tao satria tranony io tonga ny aretina miditra hatramin'ny aretina cancer misy anfery be ho azy zany tonga marary foana ny lohan'le anabavy isan-kalina marary andoha de tsy mahita tory fa mavesatra ny atony eo am'le trano tsy ndrin'ny mpamosavy izy feno fery ny vatany ny ray andro ny tomobiliny mba saintsainako izy zavatra lazaiko anareo zao ny tomobiliny misy mikaka motera kaka maloto be mihitsy eo ambonin'le motera eritseritra tomobile midiny capot ny tomobile mihidy ny varavarana rehetrarehetra ny varavarana rehetrarehetra mihidy ny lakleany anaty poketrany tonga nefa maraina manokatra capot izy andeha hijery motera menaka sy rano sokafana misy kaka be eo ambonina motera ary kakahan'olona amin'ny fomba hoana na voalavo ary tsy omby ao voalavo ary tsy omby amin'ny tapon'le motera ao hitsofoka hoe anao maloto ao tsy omby nefa mahavarina de kaka maloto kakahan'olona mihitsy ao nefa ny lakleany aminy marary zany anabavy zany zao ny teneko taminy miala ianao amin'ny tranonao io fa misy fifamatorana amin'ny devoly io trano andana mihitsy aloha ianao manofa trano vo nanomboka niala tao izy tompoko nanofa trano natao délivrance nanomboka ny sokatra daholy am'izay ny asa rehetra ny sokatra ny asa sitrana salama ny ala ny fery tamin'ny vatany nanomboka nahita tory amin'ny alina lamotsainy nanomboka misy nasainga arany sokatra zany tompoko ary zany ny antony ilana délivrance zany ny antony ilana vavaka ka mijery tsika atoato zany hianatra mihitsy hoe inona daholo no mbola mahatonga ny devoly manakery eo amiko inona no mahatonga ny satana mbola mamatotra ny mpino mamatotra ny kristianina ary manapotika atsika nefa ianao efa mivavaka ho afaka ianao ambadika ty fampianarana ary miomana fa ho afaka ianao do tsika hisotra ny tompo aloha misotra indrindra Jesosy satria napahiratra ny masom-panahana ny toroteny teto napahiratra ny masony fonay sy ny masom-panahanay ananany ny zavatra betsaka ho afaka reto mpino reto ho afaka reto mpivavaka reto ho afaka reto kristianay reto ary manantena fa hidiranao atsehatra mihitsy ny fiainana tsy azony devolopitehana tsondro amin'ny anaran'i Jesosy misaotra raiko amen de mampahery antsika eto Fianarantsoa ny manodidina zany ao anatin'izay fa de amin'ny sabotsy 31 Decembre ho avy izao miaraka eto ndray tsika eto Fianarantsoa elaela zay tsy teto roa herinandro zay tsy teto Fianarantsoa fa dia amin'ny sabotsy ho avy izao sady mba hizara vary izaran'le vary ray kilo sasany kely iny antsika ho anao zay tena mahatsiaro ny tena marina tsy ndriky foana ny vary ray kilo sasany iny na roa kilao iny tsy mahavita anao herinandro iny mety ny ray andro ary iny mety ny ray mihinana ary iny de vita mety amin'ny tombo vote ary iny de laninao fa ny tena tanjonay ry havana tsy hoe manambola be zay de izara vary de izesta hoe mpizara vary fa ny tena tanjonay hitonanao hivavaka hitonanao anaraka an Jesosy anao délivrance anao amty farantonte ary araka reny loha hevitsika reny de anozina ny fahantrana sy anozina ny trositsika tsy maintsy ho afaka ianao ary tsy maintsy mpandresy ianao hoe
anampy tosika anao zay ny alarby moa zany efa eto ny mpanompon'Andriamanitra miara-miasa amiko eto larby sy lakamisy amin'ny 12 atoandro larby sy lakamisy amin'ny 12 atoandro de ny asabotsy no amaranantsika tanteraka azy entony tenako amin'io mba miaraka mivantany etony raitsika ifampahery fa manana finoana fa tsy maintsy misy tantara mio ve ho tahin'Andriamanitra tsika io fotoana io moa zany de tanterahana manerana trafivana vaon'olo ka tapitanana Fianarantsoa ery anosy ambony atsimony lakanosy sy etsy batera vola ary indrindrandrindra eto amin'ny trano fivana vaon'olo ko antarandolo ambadiky ny station Shell izany ny tenako ny pasteur Fianarandriary Malala no hitondra ny vavaka amin'ity sabotsy 31 amaranantsika ny taona ity amin'ny telotsika de efa mirava faravatarany na amin'ny roa sasany eo de efa miravitsika fa mba nomanatsika ny réveillon satria isy réveillon ihany amin'ity sabotsy 31 ity ho tahitin'Andriamanitra daholo veloma tompoko Vahao ny oloko Vahao ny oloko andraisanao toroteny mahery vaitra anova tanteraka ny fiainanao vavaka matanjaka na délivrance enjana ho fanafana ireo fatotra ahitanao ireo fijorona vavolombelona mafy no ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra Vahao ny oloko Vahao ny oloko nandeha tantety izy mba asitra